Tanora sahy mandray andraikitra ny tenako. Fianakaviana tsotra ary tsy mpanefoefo no ipoirako. Zanak'Antananarivo, gasy ray, gasy reny ary tsy vazaha taratasy. Niampita tanimbary ny lalako raha nandeha nianatra aho fony kely. Niaina toy ny ankamaroan'ny zaza malagasy rehetra. Tahirinirina Randriamasinoro no anarako, Rina no ahafantaran'ny maro ahy. 36 taona aho ankehitriny. Lofo tamin'ny fianarana aho ary nianatra manokana momba ny fitantanana. Raim-pianakaviana ny tenako, nifantoka tanteraka tamin'ny famelomana ny tokantranoko ary nitady izay hahasoa ireo zanako mianadahy sy ireo taizako. Tsy afeniko fa tsy tao anaty eritreritro mihitsy ny hiditra amin'ny sehatra politika. Taty aoriana anefa, nijery ny zava-nisy eto an-drenivohitra aho ka teraka tato anatiko ny am-po sy ny faniriana hirotsaka an-tsehatra mivantana. Niasa izahay na nisy aza ny sakantsakana. Hany ka maro ny zavatra mbola tsy ara-dalàna ary tsy takona afenina ny tsy fitovian-tsaranga. Hatreto aloha dia toa sahiran-dava eny ihany isika vahoaka. Fotoana izao hijoroan'ny zanak'Iarivo. Izay no antony irotsahako ho ben'ny tanàna. Fifaninanana eo amin'ny solontenan'ny vahoaka madinika sy ny mpanambola ity. Ny vahoaka no manosika antsika, raha ny volabeny kosa no ianteheran'ny sasany mba hahazoana toerana. Fotoana izao ahafantarantsika fa na samy mpanao politika aza, mbola misy ny ankolafiny. Ao ireo sasany efa zatra ny domo-tapany an-doha erany, mpanao tohatra fiakarana ny vahoaka madinika, kanefa na ny zavatra ilain'ireo aza tsy fantany akory. Tsy lehibe teto, tsy miara-mianatra ny zana-bahoaka ny zanany, ary tsy mahalala ny tena zavatra misy marina eny amin'ny fiaraha-monina ny ankabeazany. Raha vato be sy fihotsahan'ny tany ohatra, rehefa fotoam-pahavaratra no mampihorohoro ny olona eny Ampahamarinana sy ny manodidina, ny tondra-drano sy fako kosa ny eny ambany tanàna. Olana iraisan'ny rehetra ny delestazy sy ny fahatapahan'ny rano. Sahirana ny tanora amin'ny fitadiavana asa ary maniry handray anjara feno amin'ny fampandrosoana ny vehivavy. Fotoana izao handraisantsika an-tanana an'izany rehetra izany. Sarobidy ny fotoana. Andao isika hanao dingana lehibe. Isaorantsika Andriamanitra ny amin'izany. Manana paikady aho hampandrosoantsika ny tanàna. Olona avy amin'ny vahoaka no ilaintsika. Fidio Rina Randriamasinoro, laharana faharoa amin'ny lisitry ny Tiako i Madagasikara.